Faly miarahaba anao indray manaraka anay amin'ny ato anatin'ny fandaharan'ny Mieritreritra ny andro ato anatin'ny televiziona malagasy amin'ity takarivan'ny faha-27 ny volana febroary 2020 ity. Mikasika an'izay raha ny andrafitra ny mety ny androntsika aloha amin'ny ankapobeny amin'iny ampahatelony avaratry ny nosy iny dia mbola voatazona hatrany raha ny volon'andro fahavaratra toa ka any amin'ny faritra sisa kosa dia somary ivan-toerana ny tso-drivotra avy any atsimo atsinanana. Ny fiantraikan'izay hojerentsika ny antsipirihan'ny toetry ny andro andro maraina ahitana ora tandrifin-drahona aloha amin'ny morontsiraky ny faritra Sofia mahazo an'ny faritra Diana iny sy morontsiraky ny Vohemar andrahona izay mety arahan'orana malefaka kosa amin'iny tapany avaratry ny faritra Analanjirofo iny. Any amin'ny faritra sisa moa dia ho maina tanteraka. Ny tolakandro izay zoma izay indray dia mitoetra araka izany ny oram-baratra amin'ny faritra Sofia sy Diana sy ny tapany avaratry Sava hatrany. Haka endrika orana malefaka kosa izany ho an'ny tapany avaratry ny faritra Analanjirofo. Andrahona kosa izay mety arahan'orana tandrifin-drahona amin'ny toerana avo na ny tendrombohitra amin'ireto faritra ireto dia Bongolava, Betsiboka, Boeny ary amin'ny faritra Melaky iny raha toa ka andrahona ny faritra Analamanga amin'ny ankapobeny. Ho maina any amin'ny faritra sisa. Mikasika ny vinan'ny maripana ho an'izay rahampitso izay dia manodidina ny 16 ka hatramin'ny 17 ny aty ampovoantany ny ambany indrindra ary 23 ka hatramin'ny 26 kosa ny maripana ambony indrindra. Manodidina ny 22 ka hatramin'ny 30 moa ny aty amin'ny morontsiraka atsinanana raha toa ka 24 ka hatramin'ny 35 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Fizotran'ny toetry ny andro ho an'ny sabotsy kosa, indrindra moa fa ny tolakandro tazantsika amin'ny sary dia mbola mitoetra ny oram-baratra aty amin'ny ampahatelony avaratry ny nosy Sofia, Diana sy Sava iny ka ahitana ora tandrifin-drahona kely kosa amin'iny faritra atsimo atsinanan'ny nosy iny. Somary andrahona aty amin'ny morontsiraky ny faritra Androy ho maina any amin'ny faritra sisa. Ny maripana ho an'izay asabotsy izay ihany dia nahitana fiakarany kely, indrindra fa any amin'iny morontsiraka andrefan'ny nosy iny, 16 ka hatramin'ny 26 ny aty ampovoan-tany, 24 ka hatramin'ny 34 kosa ny aty amin'ny morontsiraka andrefana, 22 ka hatramin'ny 30 ny morontsiraka atsinanan'ny nosy. Raha ny toetry ny andro ho an'ny alahady kosa dia niakatra somary niakatra ilay rindrin-drahona izay tato amin'ny faritra atsimon'ny nosy ka mahazo orana tandrifin-drahona araka izany ny morontsiraky ny Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana ary tafiditra ka taty amin'iny atitan'ny faritra Ihorombe iny. Mbola mitoetra hatrany kosa ny oram-baratra amin'ny morontsiraka avaratra andrefana manontolo iny mahazo ny tapany avaratry ny faritra Sava hatrany. Somary andrahona aty Bongolava ho maina tanteraka any amin'ny faritra sisa. Raha ny vinan'ny maripana ho an'izay alahady izay dia mbola niakatra hatrany indrindra fa ny aty amin'ny ampovoantany koa manodidina 17 ka hatramin'ny 27 ny aty ampovoantany. 25 ka hatramin'ny 35 kosa ny morontsiraka andrefan'ny nosy Radoka, 23 ka hatramin'ny 31 aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny nosy. Dia mankasitraka anao ary nanaraka izay hatramin'ny farany, izay no azo atolotra, manasa anao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.